Eny ary an, faly miarahaba antsika rehetra amin'izao harivarivan'ny andro talata izao. Takonako kely fa mbola tavela ao ambadika ao le ato manko sady birao no indraindray rehefa taratara dia tsy tafidina, mivoaka dia ato no misakafo raha izay no tianareo. Angaha tsika dia hiresaka momba ny hoe harcèlement sexuel eny amin'ireny toeram-piasana maro isan-karazany ireny ary misy azo daholo amin'ny toeram-piasana misy lehilahy ary misy vehivavy na madama na mademoiselle na manambady na tsy manambady na lehilahy manambady na tsy manambady na veuve na veuf na divorcé dia isehoany io harcèlement sexuel io daholo. Na any amin'ny toeram-piasana, any amin'ny fanjakana izany na any amin'ny privé, any amin'ny secteur transport. Ie, arahabaina aloha na amin'ny, eny fa na dia any amin'ny fitsaboana ary. Azonareo eritreretina ve izany hoe infirmière tratran'ny harcèlement sexuel satria tsy maintsy mizara ho an-dRadoko, raha tsy izany ilay an-dRadoko na i professeur vanony an, dia lasa affectation tsy satry satria c'est leur parole contre la parole du chef. Et d'habitude dans ce système, dans les milieux professionnels, les chefs ont toujours raison. Tao anatin'izany zavatra izany no efa am-bolana maromaro saika nataoko tamin'ny fetin'ny vehivavy ilay izy, ity fandaharana ity, fa ny mampalahelo dia izao, non seulement ilay vehivavy voataritarika toy ny ondry lasa tany Majunga, no en plus hoe andao ary atao enregistrement, dia matahotra ny hiresaka amin'itony fandaharana itony satria hoe ah mamay be raha vao Fleury fa Fleury izao amin'ny fitondram-panjakana tena tsy tian'i anona, tena fahavalon'i anona, ka raha vao miresaka momba aminao na miresaka miaraka aminao dia tonga dia potehan-dry zareo na potehany automatique. Izany hoe raha vao miresaka amiko izany dia potehan-dRavatomanga automatique, alao hazava izay, izay no ampitaiko resahako izany. Ka izay no tsy nahatonga an'izy tamin'ny 8 mars satria le olona nieritreretina nasaina izany, alao mba tsy ho lazaiko ny anarany, dia tonga dia niepoka hoe aa. Na te hiteny ary za ranadahy, na te hiresaka ary za an, matahotra satria an, le question-nao indraindray sarotra valiana an, ary le izy koa maro ny zavatra azo lazaina amin'io zavatra io an, ary miaina tanteraka ao anatin'io resaka hoe harcèlement io. Io fametavetana vetaveta io ny amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao amin'ny firenena. Ka ialako tsiny hoy. Ity ramatoa fa tsy afaky ny honorer an'le fanasanao aho. Zay no nahatonga an'le izy matahotra zany ny olona hiresaka am'tony fandaharana tony, satria matahotra izy sao misilifatra tampoka voalaza ny marina, satria rehefa tonga eo amlohan'ny micro eo ka tratra amy fanontaniana henjana, dia tsy maintsy mibaradaka ihany, na tiana na tsy tiana. Tahaka an'ireny nataondry général reny hoe tsy hainy ambaky ny définition ny atao hoe ahoana ny ahafahana midéfinir fa manan-karena amy firenena anankiray. Tsy fantany akory fa eo izy vao mikoropaka, fa raha mba nanao préparation sérieuse izy na mba hoe tena nianatra koa tany am-pianarana fa tsy niezaky niaka diplôma fotsiny. Ny karazan'olona ohatran'ireny manko de ny diplôma no mamay azy, de am'izay izy afaka manindry olona, de raha de reny étoile amin'ny vatana eny amy sorony reny sy reny kapsily vimbinina isan'andro arak'izay tratra reny, raha tsisy an'ireny olona reny dia tsy takan'ny olona rehetra. Ka hiresaka an'ity harcèlement sexuel ity tsika hoe ny fisehony aloha dia matetika amin'ny alalan'ny fijery, amin'ny alalan'ny feo, ary efa miditra ho andry exceptionnellement pa am'le olona tiana kitihana zany, idio le birao rehefa miditra ato ndry ne tsy ohatran'ny rehetrarehetra e, misy traitement spécial zany ho anao olona ray na roa ao amin'ny toeram-piasana. Ary izy io matetika niveau-na directeur, niveau-na tale zany no manao an'io toetr'alika io zany, tale jeneraly, sekretera jeneraly, ministre. Misy moa ny olona zany tam'izany nanao ny fitarihan-kevitra tamin'ity hoe "parlons-en", de ozy izy ny olona ao anatin'ny commentaire ao hoe efa fanao zany zoky be zavatra efa fanao isan'andro aty an-tanàna zany ozy izy. Merci beaucoup ozy ny olona manoratra ao. Tena marina tokoa zany, tena fanao le izy, ary lasa ohatrany hoe, on va dire hoe tsy misy ara tena hoe tena fomba gasy mihitsy tena lazaiko anareo, ary tena mivarahotrana ny saiko. Indray andro zay nandeha tournée tany Mahanoro aho niaraka tamina ministra namako, aleo tsy tononiko ny anarany, avy any Mahanoro. Mitohy an'le kafe azafady tompoko hitanareo reraka, tsy maintsy asiana daina kely kafe ny atsika zany mba drogy. De natao ny lanonana fitokanana, natao ny lanonana ty zavatra rehetra ty, de ianao moa tsy maintsy mody any amy chambre amin'ny tapitra iny na sakafo alina, tsy maintsy manararaotra koa rehefa ohatran'ireny zany, de mba mi-s'amuse miaraka daholo eo, ministra, sekretera jeneraly, tale amy kabinetra, DG, ny directeur isaky ny karazany. Animé mihitsy le vola voa le Mahanoro tam'izay. Nisy bungalow zay tam'izany nisy napetraka tany, de za koa moa zany napetraka tany. Tonga ianao zany miditra ny chambre, efa misy olona ao, taitra be mihitsy ianao, satria amindreny ianao zany réflexe ao anatin'ny saina de hoe mpamosavy, oy ino ty mpamosavy ty? De taitra be ianao zany mahita an'le zazavavy eo am'le anina, de lasa nikoropaka, de tonga de natsoko mby amy ministra hoe fa ahoana fa mba ohatrany misy mpamosavy eo amy chambre ko ao. Mezan-drahalahy, tena mezan-drahalahy ka ny tena tsy mahalala an'le ino mba tsy haiko iny zany. Le izy io efa tradition mihitsy zany hoe mena zazavavy tanora, fomba ny toerana zany, misy toerana any Madagasikara ohatran'izany mihitsy hoe tena mena zazavavy tanora ny mpiasam-panjakana. Zay zany nomen'ny olona lao, de jereo zay. Ah, zaho a tsy miditra am'izany a, sarotra be zany. De verina de menatra kely an'le lasa zany ndray, menatra menatra no par rapport am'ity zazavavy zany. De nomeko vola izy, de naseko nandeha, fa lazaiko anareo fa mandra-parain'ny andro tsy nahita tory aho, satria tao anatin'ny saiko de mpamosavy le olona. De ahoana moa no ahafahanao anao firaisana ara-nofo am'izany nefa le olona eritreretinao hoe mpamosavy? Tsy tonga anao niza niza, efa olona biby matoa tsy bloqué am'izany, fa raha olona hoe cérébral zany a, zay ny filaza azy, de automatiquement tonga de bloqué. Any lehilahy mahakôpy an'izany zany tonga de kôpy. Fa io zany a, misy zay zavadray, fa mody entina am'ireny tournée reny koa zany, entina ny matetika mpanompo-tsaina andralahy zany, misy vehivavy daholy, de entina ny sekretera tsaitsay ny ministra zay moa tamin'ny andron'ny tetezamita, directeur mihitsy, directeur général le sipa eo, de ary promotion canapé, de mamorona déplacement any Diego tam'izany. De ianao zany efa mahita hoe ty miaraka am'ity, ty miaraka am'ity, fa tena ao zany le hoe manaiky an'izy a, fa ao no mitaraina, ary eo ny teny idiratsika. Mahazo fitarainana tsika zao raha ohatra hoe ny amin'ny harcèlement sexuel any amin'ny ministeran'ny transport any, ary tena matretrely izy a. Za tsy miteny hoe ministra, za koa nefa tsy miteny hoe tsy manao ministra, za tsy miteny hoe manao ministra, ary za koa tsy miteny hoe tsy manao ministra. Tsy manana porofo zany raha hiteny hoe manao ministra, tsy manana porofo am'izany a, ary tsy manana porofo koa raha hiteny hoe tsy manao ministra. Fa misy fitarainana zany a any amy ministeran'ny transport any, ary efa matetika izy io hoe reto mpanolotsainy misy an'izao, de mody misangisangy, de mody mitetehana, de safosafo aty amy fitombenana, de tena gêné mihitsy le fonctionnaire zany, le mpiasa fanjakana. Fa ny tena zava-doza de any amin'ny ACM. Mba tokony ho heninareo mpitondra fanjakana ty, ary efa misy fitarainana mandeha any amin'ny vadin'ny filoham-pirenena any, fantatro fa ny tale jeneraly ny donc tenenina hoe reny any amindreny se amindreny sehatry ny fanjakana amy transport reny a, ny chef de service a manao zay ataony mihitsy a amy resaka harcèlement sexuel amindreto le mpiara-miasa, ary tsy vitany hoe ray na roa, fa tena mitaraina mihitsy reto vehivavy, satria ny olona tsy afenina kosa aloha fa ny olona miasa amina aviation zany matetika ohatran'ny sasany izy ohatran'ny tsaratsara tarehy daoly, misy jerijerena, mahay mihaingo, satria mifandray amin'ny international, de matimaty ry zalahy, matimaty ry zalahy, de tratran'ny anaovan'ity fihetsika tsy maotiny ity ny vadin'olona. Fa ny fanafodin'io zany a, atoroko anareo vehivavy, de tsotra ihany: enregistreo même à l'insu. Any Madagasikara tsy de miasa loatra le lalàna hoe tsy manan-kery ny enregistrement tsisy accord-n'le olona ray, fa fantatro fa manan-kery na de lazaina fa tsy manan-kery ary io any Madagasikara. Enregistreo fitao, de après sao de alefaso am'izay ny fitoriana rehefa avy eo, fa ninoninona zavatra mitranga, tsy ho voa mihitsy nareo. Maro loatra ny lehilahy zany. Za zao de malala tompona orinasa manana télévision, de zay toerana andalovan'izany de majifa daholo. Tsy haiko mety firy zao ny zanak'le rangahy iny na firy an. Tsy vitan'ny hoe malaza zany fa efa hitako fa mpiady vehivavy amina olona ary tonga de raisina ennemi mihitsy le olona, ennemi juré. Io le tsy mba hoe vady voalohany, hoe vady titulaire ao an-trano zany. Mbola raha misy dia misy ngamba ny any amin'ny vady fahefatra na fahadimy. Sendra ny tsy tipaka le sipa tratran'lery miaraka amina bandy hafa, ohatray zava-doza, loza. Ny harcèlement sexuel ampiasana amin'izany zava-doza, tsy zao ngambany efa mba hoe Mafy tena satria efa tapitra nandalovana daoly ary manomboka miha lehibe koa le orinasa de manjary tsy maintsy tonga ho azy ny fahendrena fa ny aty ambadika tsy ferana. Lazaiko aminareo zany fa izaho rehefa mahita an'ireny hoe hametraka samboady ery de jerenao daoly zany le composition an'le ekipa, jerenao. Reo tompony fijangajangana rehetra rehetra. Tsy lahy tsy vavy an! Tompony fijangajangana rehetra rehetra, ity ny mpangala-badin'olona, ity ny mpitsaingoka vadin'olona, izay le sary mivoaka ary efa tsy menatra intsony. Ery ambonin'ny hitam-bahoaka ery miara-mipetraka. Hoe ohatran'ny te hiseho hoe reto izay mitranga. Ny olona teneniko an'izany anie zao tonga de efa kôpy izy hoe zay izany e. Zay izany tenenin'i lery izany. Fa efa io izany efa tsy mahamenatra intsony io amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Afaka mi-intervenir nareo manoratra raha ohatra tianareo misy cas tena particulier soratana an. Azonareo alefa amin'ny messenger satria misy ihany koa cas tsy voatery ho fantatro fa tonga de vao miteny nareo de kaopy an, na tonga de soratanareo eo satria raha ianareo manko manoratra an'ilay izy an, misy effet-ny be dia be amin'ny zavatra mitranga. Fa io zany de foronina araka ny teneniko taminareo indray andro izay hoe à défaut d'intelligence et de cerveau qui travaille et qui mettent le focus sur le travail de développement, sur le développement de Madagascar. On préfère faire la fête, créer des événements à tout va. Ametraka samboady indray e, de efa lasa izy mianakavy. Samboady apetraka amin'io même pas 15 000 mètres na 20 000 FMG. De ametraka an'ireo merina zany de lasa indray. Rehefa mitady zotra ny 4x4 amin'ilay be de aiza ny matory de any. Zany no fisehony. Any amin'ny toeram-piasana moa dia atonona dia terena amin'ny coin. Dia ramatoa dia safoina daholo ny tratra, ny nono sy ny karazany, raha tsy manaiky ahy ianao dia anaovako note hoe tsy afaka mifanaraka tsika dia affecté ianao amizay. Na anaovako note hoe tokony ho roahana fa ohatran'izao ohatran'izao. De misy matahotra, de manokatra ny fehiny tsy satry. Misy indray te hihoatra ny sasany, hoe omenao promotion aho zany an, zao aho zany an, ho atao ministra aho zany an. De manokatra. Dia ohatran'ny toa metimety tokoa zay izy lery izy teo fa tena aleo marina ity atao ministra dia amizay rehefa raikitra ny. Tournée, mamorona tournée isaky tatiky de efa ny ao an-trano amin'io efa kôpy anie le ao an-trano e. Inona koa ary ty tournée isaky ny minitra ty? Mody amin'ny alina amin'io tsy tafody ramatoa raha tsy amin'ny 8 alina misy 9 alina. Miala tsiny aho miteny an'izany fa mason'le vahoaka malagasy mahita. Mahita ny mason'le vahoaka malagasy hoe i Hanitra ve sipany hanina e. I Hanina anie nahatonga an'itsy minisitra e. Zao no nahatonga an'i Rio zao. Makaotakota be, mahatsiravina be. Tena hoe vetaveta be zany e, tena zay no itiavan-drareo an'le koveta reny. Satria raha sarahana, raha soratana zany le hoe koveta de cuvette, cuveta, zany hoe CUL zany de mihataka kely de veta, fitombenana veta. Zay no dikan'izay amy teny gasy raha ohatra ka cuvette, CUL de ery amin'ny ilany kely ery veta. Manahirana miteny an'izany nefa zany le zavatra miseho a. Tsy lahy tsy vavy. Ary efa tsy mahamenatra intsony a. Hoe tandremo fa any hanina iny a, sao mikitikitika an'iny a. De ry koa efa miparady be fa hoe any hanina. De na le vady vavy ao an-trano na le vady lahy ao an-trano efa samy kôpy. Fa tsy manao scandale fotsiny fa hoe sao de very Vendôme. Satria après ven'le ry Vendôme de efa iny tonga de efa sabotsy ny Vendôme Antaninarenina no milahatra raha ny vadina minisitra mividy volamena, any sisa amy kapokapoka. De minisitra soi-disant lasa manao tournée na hoe lasa manao descente kely. Tany ny zavatra iainana satria efa very olona manam-pahendrena le Madagasikara. Araky ny tenin'ny ramatoa Nadine Ramarosaona hoe ny vanona hozy izy tsy vonona fa ny vonona tsy vanona, fa ny tsy vanona ny vonona, ny vanona tsy vonona fa ny tsy vanona ny vonona. Ka de izay no resakitsika androany ary jereo kely ramatoa Mialy Rajoelina Razakandisa tompoko izay resaka ACM zay satria fantatrao ihany ny raharaha mandeha ao amin'ny ACM ary iza no mibahanao, de raha sanatria zany misy olona voaroaka tampoka ao na ohatran'izany de fantatrao fa tsy nahazo ny rariny zany ny olona fa dia ni-sacrifier-nareo na noho ny hoe mety tsy henonao ty fandaharana ity dia voaroaka tsy satry ireo olona ireo. Satria tonga de omahany nga tale hoe tsy ho tonga any amin'ny Fleury zany raha tsy misy mitantara. Tsy voatery tompoko satria ny olona, ireo olona ireo koa dia mitaraina amin'ny fianakaviany. Ary ny fianakaviany manana droit tsara mitaraina aminahy. Tahaka an'izany koa ny any amin'ny ministeran'ny transport any. Mba jereo, mba asivo enquête. Mba ampiasao le lova nampiasaina, lova napetrak'i Voahangy Rajaonarimampianina am'le écoute sy le prévention. Namoaka androany hoe gouvernemanta ino ty izy teo en exil. Hiresaka an'io tsika amin'ny fandaharana privé. Raha farafahatarany amin'ny lahady. Dieny izao dia efa miteny aho hoe privé le izy fa voafetra ny toerana, 15 € ny fidirana ary dia efa teneniko anareo fa mihazakazaka ny olona tamin'ny farany teo zao dia tsy haiko mety. Noho le titre anga fa tian'ny olona le izy, dia isika teto indray no tsy naharaka. Fa maninona ny limité ny olona mijery na olona tonga ho atao? Limité-na satria sélectionné-na afaka mi-participer ao anatin'ny famelabelarana ary afaka ihany koa mametraka fanontaniana am'izay zavatra fampidinihana, tsy fampidinihana moa zany fa avelabelatra ao anatin'izany. Ho anareo izay mieritreritra hoe gouvernement en exil izany an, voalohany aloha tsy maintsy hanadihady tsara ny source na inoko am'izany aho hoe aiza ho aiza ny démarche am'izany, fa izao tonga de fantatro ny valiny. Rehefa manao zavatra ohatran'izany an, tsy ity olona be resaka rehetrarehetra ity no hahavita zavatra mety hampatonga an'izany hitombina na tsy hitombina. Hazavaiko ny zavatra teneniko. Raha hiresaka gouvernement en exil ianao an, de voalohany indrindra aloha tokony ny olona tsy ho vendrana ka tsy mahalala ny tokony atao, tokony hanavaka ny hoe légalité sy ny légitimité, tokony hanavaka ny hoe reconnu sy ny reconnaissance. Zany rehetrarehetra zany travail en amont alohany ny tenenana hoe misy gouvernement en exil, misy miketriketrika an'izany any ambadimbadika any. Inoko fa raha ny olona teo amin'ny fasiko aloha dia tsy n'importe qui, tsy n'importe qui fa tena miala tsiny aho. Ary de nizao nareo alohan'ny hoe hihaino an'izany émission zany na hijery, dia tsara ny manaraka tantara ny momba an'izany, mijery sy manadihady hoe le gouvernement en exil na farafaharatsiny nanomboka tany amin'ny atao hoe 1909 na 1910, 1918, 1919. Maromaro ny gouvernement en exil ary mbola misy maro am'izao fotoana izao zay tsy eritreretinareo akory. Manao préparation an'io zavatra io aho an, anadihady aho a, prometiavako aminareo zany, fa za tonga de miteny aminareo, fantatro ny valiny hoe tsy azo valiny mahafa-po anareo aho na mahafa-po anahy, satria mila fitandremana ny manao sy mikarakara zavatra ohatran'izany, satria ny travail en amont no tena sarotra, fa milaza azy amin'ny vahoaka rehefa avy eo hoe ireto ny olona nanao azy. À mon avis a, raha izaho zao manao an'izany de haiko, fantako hoe aiza aby ny varavarana tsy maintsy domodomoko azahoako ny accord de principe, satria raha manao an'izany, aza adino fa Chine anie nandalo tamin'izany e. Au cas ho an'ny olona tsy mahafantatra, nga Chiang Kai-shek zay voatery ny s'exile tany Taïwan izy zay rehefa resiny ny parti communiste, de nanangana gouvernement en exil. Tsara fantatra ny tantara ary be dia be ny firenena ny reconnaître nga Chiang Kai-shek après. Dikan'izany zany, raha ohatra ianao hanao an'izany gouvernement en exil zany, la question ne m'était pas adressée, sinon ne serait pas adressée à moi, fa zany mitondra an'izy sur le plateau zany, de hoy za hoe ny reconnaissance internationale aloha. C'est impossible aux yeux des autres, fa io négociation foana, arakaraky ny argumentaire entinao eo, inona no entinao, de qu'est-ce que les autres y gagnent. Le monde est conditionné par ça: qu'est-ce que tu peux m'offrir, qu'est-ce que je gagne dans l'histoire? Ka raha ohatra tsy hitan'ny olona zay zavatra tokony ho azony anatin'le izy à l'instant et à l'avenir, de mialatsiny. Ohatra fotsiny zao, ny République Sahraoui Démocratique ny reconnaître-avany Ratsiraka Didier. Oui, ny gouvernement parallèle en exil tany Afrique du Sud, zay India Mandela ny lohany tam'izany izy tany ampigadrana, ny reconnaître-avany Ratsiraka Didier tany Madagasikara. Ho anareo tsy malala, ho anareo tanora taty aoriana, de tsy fantatrareo zany hoe nisy radio tao Madagasikara, raha tsy diso atao Belery izy zay, radio mi-émettre depuis Madagascar pour l'Afrique du Sud, et les gars qui étaient là ont été payés par le gouvernement malgache qui avait reconnu, qui avait soutenu. Zany hoe rehefa mandeha amy zavatra zany, raha fahalalako azy, tsy maintsy olona mafy amy diplomatie fa tsy n'importe qui ny afaka mametraka an'izany, ka hoe na ny surtout amy resaka networking, malala tsara zany atao hoe géopolitique, fa tsy hoe vitavita moramora zany a. Fa reo velomitsika ka de ataovy ny réservation a, mba sao de mifametsintsika avy eo a. Ho an'le ranamana ny Atsirabe zay a, raha afaka miantso aho izy rehefa avy eo, dia anao simulation kely am'le resaka Zoom, fa sahirana foana ianao isaky ny ana, nefany ianao rery zany nataoko tsy mandoa vola amin'io fandaharana io, satria ino ty izy teo, indroa ianao zay nandoa vola nefa tsy tafiditra foana noho n'le faute de manipulation na erreur de manipulation. Veloma mandra-pihaona tompoko, samby ho tahian'Andriamanitra, samby ho tahian'Andriamanitra atsika rehetra. Manao veloma ato amin'ny.